fokonologno ô! Mbô manginangina hely azafady e! Oa, tsy regnina am mangingina zany le lavalova be i, anah mbo mantsinitsigny le kely. Zay! Mitandrignesa tsara fa hikabary amintsika mpanjaka e! Tsara anitra anah mpanjaka, amegna anah ny fivolagnana fa hitandregny anah ny vahoaka. Ao ary! Voalohany indrindra malôha zany miarahaba antsika vahoaka maro tonga nagnotrogno fivoriagna niany toy agny. Faharoa magnaraka zany, aleo tonga de vantagny ny resaka fa tsôha fogna takatra jabora mandrintsogny. Sady he be ankamaroantsika ze io akao mbola andeha monjy tambagna madinidinika, ao misy ny mandeha antanimbary, ny sasany koa magnano raha agnatin'ny tokantragno agny ke noho zany tsy de atantsika lava loatra ny koragna eto fa ampitovintsika amin'ny rambon'omby tapaka zany fo fahenjagna. Tamin'ny herignandro lasa igny moa zany nisy koragna nandeha tampotsofigninakaha tatitra mandehandeha hoe mitady misy teny otanotafady zany amin'ny tanagnantsika aketo. Le ologno ndraiky mbola tsy hay hoe asa zovy marigny fa za moa zany efa sakafo mampitandrigny ho an'le magnano raha zany amin'ny tanagna atoy eto fa anah izy koa takatra, takatra, mate, mate, aô. Ary eto moa zany efa sakafo volagniko amintsika jiaby fa raha zany tsy ambelantsika mandrimandry agny fa Tsy maintsy tadiavigny le ologno nahomby raha zany am tanagnantsika aketo fa tsao fogna ampanahiragna ny daholo be. Oa! Zany ko tsy natara mitabataba e! Mba zahava dy vaia velorondry masaky mahelakelaka tagnany ny fitiavan-draha jiaby. Ia! Anah kony zany e! Anah mbo manginangina afaka raha anah fogna kony tegna misy vavany miraha tô e! Humm, ny anohizako koragnanakahy aminjay moa zany mahakasiky le nifagnarahantsika igny hoe isaka voalohany vôlagna tsy maintsy mandeha magnatitry vokatra aminay ao tô ologno jiaby am tanagna toy. Tato ho ato moa zany somary nahagaga sy nahalany fagnahy nahita fa ohatran'ny fen'anitra zany ianareo mandeha magnatitry vokatra aminay ao akato mihegny ampanteragna. Ke ny tiako koragniny sy hagnetsiketsehagna antsika, magnatera ny nazy ho an'izay mbola tsy nagnatitry mba tsy hisian'ny fagnomezan-tsigny aminay maraigny sefika maraigny. En plus n'izany moa mbola mahakasiky vokatra aterinareo aminay fogna le koragna aketo. Misy sasany zany baka magnano magnatitry vokatra eo aminay ao akao tsy fony aby le raha fa noho ny amy teritery zany. Fa eto moa zany za fa mampitandrigny ho an'le ologno magnano zay zavatra zay, Tandremo e! Zahay tô aza miaigna ratsy fo fa manjary mampisandaboky fa na izy koa takako monimonigny na renky heky tsisy ady hevitry fa tonga de tapahako lohany. Mamarigna ny koragnako moa zany de zao hoe tamin'ny omaly hariva nisy antoboavy zay nandeha nitaraigny taminay ta mahakasiky mahogona azy zany voahombotra am-potony na le ho an'ny tompony tsisy jofa raha jiaby tantanimboly tagny ary araka ny tatitry ny maramila zay nandeha tagny nagnano fagnaraha-maso moa zany hita fa tegna tsy lambo nahomby raha hitafa tagnagn'ologno mintsy e! De izy koa fa zay moa ny zava-nisy nanapa-kevitry foeky za fa hoe ny any tô maramila anahy manomboko miala avy eto am fivoriagna aketo mandeha mitety tragnontsika jiaby fa ze lagny ny atakaragna mahôgo ary voaporofo fa izy tsy mpamboly mahôgo na fôtony araiky tsisy indra fo fa tonga de aondrika akeo am lapom-bato be akeo izy miaraka am fianakaviagna anazy jiaby borisigna alôhanjare. Ah za tsy tia ologno zatra mangalangala-boto magnan'io. Ny tsaratsara aminazy ale mangataka tozay mangalatra izy amin'ny raha ny antoboavin'ologno koa. Tsy mety kony zany e, nareo tsy mba matahotra ifogna avy amin'ny Zagnahary? Aoo, tohizo fogna baka de zay sy zay dôko atao ny koragna avy aminakahy e, tapitry. Zay, afarigninareo dôko kabary te igny e, baraky aminjay ny ketsika. Mijaly zahay maman papa laha nareo misaraky. Za ndra nagnantsovan'ny mpanjaka zah niany rababany e, za zany mandeha akagny magnadio tragnonjare, mahandro sy ny sisa. Humm zany moa zy zay oka za vohy tampoegna fa mbory zah niany igny ke manakory zany programme anah momba ny raha agnatin'ny tragno toy ato amin'ny asakezany. Ehe, afa nare feky mahay fandrindragna velon-tegnanare kato eh, fa zahy tanà i miala tragnorango maraindraigny, afa haligny koa mody etô. Aô ehe zany boka refa didin'ny mpanjaka tsy azo dikiavigny, hiezaka ndriky zahay hagnano zay vitanay akato agnatin'ny tragno toy ato, fa izy ndriky rô tokony mbô volagninah fa zany ka na amin'ny fagnanaovagna tampagna agnatin'ny tragno toy ato eh, sao de izy mitavandra zah fogna tsy mety eh. Oaha, tokony volagnina fô baka izy, enà kony hafaka mivôlagna azy aminjany e, satria anà mitaiza azy io akato. Aha, alefa eky rô na mivôlagna azy e, zah tsy raha niteraka azy heky be, zah koa mivôlagna azy mahazo teny tsy valiagna ke manjary mampanahiragna koa. Oa, mamoto mora afaka ato. Ana iny tiako level nefa tsy tafimpody eky nanantsovin'ny mpanjaka iny. Oh, anà ndraiky moa mbô ndraiky misy raha iasana alôha momba zaha. Hum, akory ndraiky moa na zany iny. Afa zany edy zira nampandehandeha za avy eo fiasan-doha dy voky. Ary zay hitanà iny iny tsy avonikena hafa zay mbola tsy ary nihinagna anaty zagna. Ary anà niandra koa mbola tsy nipody zagny mbola tsy nihinagna koa. Aô, fa anà ndraiky io k'my mantera hely e, misy koragna tiako atao aminao i. Hum, ndry base, za fa mipetraka alefaso aminjegny. Zao izy io k'my hoe, Manomboko hamaregny za fa tsy namanare midoko akeo e. Raha nanankory nini, anah moa andeha aiza? Aza beky tapahina boka koragna anah, zah tô tsy andeha aiza fa tonga baka fotoagna andeha nompoako mpanjaka igny e. Mahzany, manomboko hamaregny zah aminjare akagny malôha e. Ah zalahy, ke nao aminjareo agny moa fa tsy mody eky sa manankory nini? Mody ndraiky io kmy fa haligny agny e, miambigny raha ta jiaby akagny vita zay aveko mahazo mody. De mazava ho azy zany are ndraiky papanah i akato, ke mbô mahaiza raha tokony atao anao e. Firindragna ndraiky adalagna fa tana ake regny tonga de ajanony manomboko lagny niany fa He be tsy maintsy anah fô magnano tambagna agnatin'ny tragno tô ka ato toy ny fandrahoagna, fangalagna rano, fanasagna kapila sy ny tariny regny. Ya marigny ndriky tenin'i madamo zany e, za ty efa niaina loatra mitambagna agnatin'ny tragno ka trop za he fa antanimbary igny fa raha tako avake mitsapatsapa vilogna agny tsode misy ombin'olo mamaky fô fa za ndriky am lerany tsy miasa regny fa andro fady regny ndriky mbô za ndriky magnano asa antragno akato. Aô, ia ô, regny aby koragnanare jiaby tegny, tanterahiko izy regny nini e. Aa, zany edy ny raha haiko mety atanao e! Ary zah tsy tiako maharegny fitaraignan-papakelinà io avy amy ditrinà agnatin'ny tokantragno toaka ato. Zay fogna raha koragniko aminao e, ndao aminjay agny anà mandeha hômagna agny fa tsa anà fa ty hihinagna fô. Aa, tegna fa mikarokaroko marigny kony bokinakahy zany ndre amy ty hihinagna. Ary zah tô niany tegna mahalala hanigny marigny anà fa hitako i. Om aa. Antra hely atako aminandriko madamo e! Anah misy hafagna fô raha dianao agny fa ataovy sode magnano raha tsy tokony atao ôhatra malakilaky tagnagna afa hainao olo iasanao igny e mpanjaka avake mahakasika asa agnatin'ny tragno zany mila fitandremagna sagnatria ny vava mamaky raha valeur akagny anah tapa-doha e! Olo tsy mivavaka be igny ino tsara mahavavy anah kôfa takatra am point tsisy caisse client tonga de aroy e milampim-batoboero. Ia Stefan ô, fa haiko zany. Eh volagnako zany koa ndriky tsy hoe izy tsy hoe anah fogna moa za ary mbô manohintohigny fogna. Aô, misaotra betsaka am fanohinagna. Fa alô rô tsika andoha ndray, zaza ndefy matôro andro mahay haligny, amaregny mbola hionjogno marandraigny be. Ia anah ndriky bôka tonga de sakavy manampôna fogna zay mba ndise kely mbalôha. Mijaly zahay maman papa laha nareo misaraka. Ah tsara eky talinakahy ty e! Asa mbô manankôry eky mamany ako mahita tô. Andraso edy zigny antsôvy kely. Wa mama! Wa mama! Hum, nankôry e? Mba zahavo hely baka mama talinakahy tô. Tsara e! Tsany? Ia, izy ndreky ndraiky ho anah tegna tsara marigny e! Fa atahorako tsy tian'i papanah rô talinah indreo e, talinah karaha zany magnano e! Ha! Zay ndraha tsy tian-draha mahazo azy e! Eboka anah ihany mahita azy leran'izy havy eky. Tsara antitra anah zany ka mpanjaka. Azafady, efa parehaka rano isehanao e. Ah, tsara zany, misaotra anah. Ary mba tsaroanah ndraiky nampiseky piso nivolaniko taminah igny, piso-nah e tsy tiako maloto izy io. Tsara antitra anah mpanjaka vavy. Piso ny raha nanampiseky efa voampiseky fô araiky aminazy tegna nilefa e, mbala tsy azoko. Hum. Miaraka amizah minenagna zeke zany mindatsaka raha araiky tsy hitanah zany fa mila voampiseky zany niany. Fagnahinah somosomoiny piso hely igny izy magnano milefaka agny izy tsy tia seky de mbela anao akagny fogna. Nagny raha ze ampisehinah ko noho ny zre maloto fa tsy raha mbela magnan'io ake fogna e. Mila ze de ze na fa tonga de fa ndao mila hazonazy niany ary mila voampiseky malaky. Voaray mpanjaka tanterahiny sitrapona. Ha zalahy e! Ouh, mahavana ho anah andro zany e! Ma, anah kony rô lazaiko mafy e! Andro matsagna jiaby anah mbola mandehandeha tsisy tany tsomboanao agny, tsy adiko baka anah hafana e! Ary zany mintsy navigny za tam tenin'ny mpagnampy teo efa misy piso raiky zany tsy azony te efa nilefa ampisehigny. Amin'ny andro mafana be zala piso re mbola mbela milibaliba egny fô tsy pisehigny. Ma, tsy tiako baka. Ary anah tondriky moa avy taiza? Aza i madame nandeha tantanimbary tagny e, nagnaramaso volon'ny vahoakantsika re tsy fisian'oragna tô. Fa hita malôha volonjareo akà mampalahelo e, ny maiky ny maiky, ny sasany baka efa maty lastekiny. Ma raharahako ny andro tsy magnôragna tô e. Ary nankôry ndraiky moa raha novolagnin'ny mpizaha androntsika amy tagny tô ô? Moi izy koa raha novolagnin'ny mpizaha androntsika edy ohatran'ny somary ho ratsiratsy zany tagny toy eh! Izy io moa ratsiratsy sa fa tegna ratsy eh! Mba zavay tsara dy. Ratsy e! Hôragna zany tsy de ampy amy tô noho ny hafitsoko zanak'olombelogno fogna mahatonga raha jiaby zike zany ndraiky dorodoro tanety tô. Eh ratsy eky zany eh! Ary izy io moa izy mahita tagno ratsy moa tsy mbô hainy hely aby magnakatsaratsara hely tagno na mbô mandatsaka hely hôragna mba hagnavaotagna vahoakantsika tô. Hum fa izy malôha tafa nivolanika e, hoe tsy maintsy hitana hevitra oa za handatsahana hôragna amy tanagnantsika aketo fa izy koa tsy zany tonga de tapahako zaho lôhanao atao sorona amizay zany mba hisian'ny mahalegny amy tanagna atoy. Ia, tegna tsara mintsy ny natanà zany, fa io koa mitohitohy tsy fisian'ôragna magnan'ito antsika toa tsy misy raha hoanigny e, satria tsy misy vokatra bôka vahoaka ary ndeha terigny amintsika tô. Ke zany indrindra baka raha novolagniko taminazy ta, ary ino ndraiky moa raha nahazo Anastasia tô e, karaha mifompon-dôha, raha nanankory e. Ary ino moa ndraiky monosy taly tsara be Anastasie ô! Oa, andro mafana be anà mbola mahavita magnano fond-doha fô zalahy. Hum, raha nikoragnina teo igny baka mama nampatahotry zah e, sao de izy tô tsy tian'i papa fô. Ay, efa ela tsara be k'nisy tsy tiako de mbola natanà fogna Anastasie aboa edy. Oa papa e, karaha sintoninà fô filoharana. Humm, io zany Anastasie taly navonivonina zah te igny, hehe. Ia, papa izy tokony tsara e, ary tiako koa. Tiana fa tsy tiako zany edy raha ambariko anao ady e! Sady nanomboko tafiriagna koa moa nanagnano talitaly magnan'io. Afa mianatra jejojejo ana zany, avy eo aminjay nitsiriritin'ny lalahy eraka an-tanagna atoy. Za tsy tia o! Mba niany foko ny stop papa e, ary stop tsy hela fa tonga de vahako edy. Aha, za tsy te lala zany Anastasia oet e, sady tsaratsara aminay ele kolagna mintsy amizay misimisy fagnahy. I Ragôva, i Fredola. Oa, atana ino koa moa ologno zany e? Izy koa fa tsy tianà le vahagna fa moa tsy raha pilipilagna ke zaza i, zaza fa ngeda be magnan'io zalahy mbola hikolagna fogna? Mba vahanao agny zy Anastasia oe tsy raha hiambigny hety koa hangalagna zignany eke, edanà fagnôzatry zegny any. Sady papa magnano io fô, zay raha tantegna tsary mbô ndraiky atantiagna agnatin'ny tragno tô ato. Tsara hanitra enà mpanjaka, andeha agnatin'ny fagnantsoavagna navianay. Azafady raha ohatra nagnantso tampotampoka ry zalahy fa tsy haiko niraky baka nare ity hoe hikôla zanako io agny atapila fa zio moa zany efa nilamigny ninay tato de ambilà fogna eky amy magnaraka koa. Ah, dikan'izany efa ajanony fogna raha zany. Ya ya, zay fa ampodiana amin'ny asanareo agny aminjay nareo eh. Voaray mpanjaka. Ah Fredola, ketsaky ny borian'ny mpanjaka voalohany zanany tsara hely. Oaso rô, sady haliko ny zegny tsy nikolagna tagny e, mbô afaka tsara be nehanehany vay avy heligny amizay zay sy tanazy igny, sady zegny akato kony rô hamiagna finaritra, mbô tsary mamaly e takatra fiavôgnana fô, fa zegny niany kony nikolagna marigny, hehe. Za mitsy nagnakôlakôla azy. Tegna nataoko pila le manjary tarafigna regny kone amizay boko olo mahita azy tsisy ty hitoditodika eky. Oa rô, tsy naiky efa miery kisasaky nihina azy an. Hum tsy haiko r'le na kisasaky na kisosa fô fa tsy tiako ngingigny ny vay avy hiligny amy tragno tô. Mijaly zahay maman papa laha nareo misaraka. Oa Anastasia, ohatrizay kena igny voa avy raha igny fa mora nahela natatraonare tô tagny e. Oa! Heverina moramora moa fialagna tragno tô tagny, mbola ny voany aloha zay vao tafiboaka. Aa! Kena avy tagny ndriky moa tsisy olo nagnarakaraka na nahita anay niala tantragnonareo tagny. Apà! Za tsisy olo nahita za nandeha tato. Tsao fô baka na nisy nahita ary maramila regny zay raha mizoha anah fô izy ka na mandehandeha magnania. Sady zy regny kony mafagnigny zah e! Antegna fa karaha zaza regny zay tanimbo-antegna jiaby zay mila henjare fo. Ehe, tsy agnadiagna zare kony ndraiky zany izy koa sarotiny zare aminah io e! Anahira zany ka mpanjaka, ary didy avy aminazy aby mahatonga raha jiaby sikezany. Ia, marigny ndraiky ny amin'igny e! Fa zah io ndraiky somary gagagaga la nifagnaha aminah to Anastasia o, tamin'ny anah nivôlagna tia zah igny, kara maro lalahy amy tanagna tô i, Nefa zah ndriky nisafidiana, tsy haiko hoe asa afaka ambarana zah ino ny antony? Ino ko maha antony sikezany ko tsy fitiavagna? Anah tiako fogna de zay. Ary misy fomba fivolagnana zay, na maro kakazo mamboly afara fogna ny mamy, ary na maro lalahy amin'ny tanagnantsika ato moa na ze raiky fogna tiako. Oa zalahy Anastasia oe Anatole mbô mahay mikoragna eh! Ya, eo edy ndraiky zany fa za hitanà irô mahatahotro am fiarahagna antsika tô eh! Satria boka tsô heno babanà fisiako, eo aky zalahy antegna tapoka ambozogny bonheur tô sagnatria ny vava eh! Eh io kony tsisy raha magnanjany, zah fogna zahavagna de manga ny lanitra, ary avekeo aminjegny fiarahagna antsika tô tsara ataontsika adala le mahery antanagna jiaby tô atsika roa fogna mahay ho azy. Ah, na ndraiky iza magnanjany, raha atan'ologno roa izay ndraikindraiky misy mahita fogna. Ke ino aminjay zany raha tianao hikoragnana manoloagna zany, ke hisaraka atsika tô? Eh izy koa fisarahagna zany malôha hatreto tsy vahaolagna eh. Fa ny tsaratsara aminazy eletsika atao samby hitandrigny feky. Aô, zany edy ny heky eh! Fa za indriky na de zany na tsy zany fa misy raha mba iangaviko anazy eo eh izy koa mety edy. Raha mbô ino eky zany? Ia, tsy magnino base koragno hitarignesako azy. Zao edy base izy edy eh, nagnino moa izy ko mbô volagnina ry aman-dreninao mba Iraho ampodinjareo aminay aminjay mamako fa tegna sahiragna zahay akao eh! Aiza zalahy nifagnarahana tsara be mody izy isak'aligny tato afara ndraiky ny tananareo agny tsy nalefanare nody kony eh! Malahelo zahy fa tsy haiko atako ary efa naody olo hitako havaha raha zany. Hum ah! Sarotro ndraiky rô raha volagninà zany eh! Fa andraso ndraiky zay hikoragna am papako ndraiky mamako de ake tsika mahita ny tohiny. Mba tegna iangavia mafy ray aman-dreninà Anastasia hoe izy koa na tegna tia zah marigny fa tegna mahatsiaro mijaly mintsy ko zahay kao e! Ary izy koa babako boka tatitaty fa tsary mahare tambo antanimbary e! Mbô efa mantôhoko feky izy antragnonay ka! Tsy vitan'izany tegna mikoragna aminazy mba lasiatsiaka riadriaka fô tany amin-tegna fa karaha olo midelira regny kone. Ia ô, tsy maintsy tadiavigna hevitra zany fa na dia zany ndraiky amezy courage fogna babanà zany moa sao dia maty bonheur fogna. Za ka ndreky hono mba fa miezaka magnarignarigny saigninazy fa le raha hitako tadiavin'i papa eo ka le fipodiana mama aminay mintsy. De zay zany e! Fa zah mbola hivolagna aminjareo zah de eo atsika mahita azy. Mijaly zahay maman papa laha nareo misaraka. Ma, ngôma vady aman-janako eky za zany Zagnahary e, sa mbô friagna eky za zany mbô kehiny ny mpanjaka mandeha amin-jare akagny, sa zahy tokony mangataka alalagna amin-jareo e, nefa ndraiky za karaha tsy mahaseky e. Nankôry anah karaha manjonigna efa vita moa asanah. Ia, fa presque vita aby Fredo la fô zahy rô miasa lôha amy tsy fodiako tô e. Ma! Ana zegny mbola managna eritreritry hody moa, afa foizo ody menimenina le zavavy tô fa efa faty edy raha hialana akato e! Ataovy sérieux Fredo la, dikan'izany za sy kely tô mandraha maty akato fôgna. Eh magnanjany e, nangalagna anah io kony efa natahan'olo le talôha de. Ary le taloha kanahy tsy voniko enah nialany tato fa faty edy. Mazana raha volagniko aminah amboary fogna saigninahy izy koa hoe fodiagna zegny mety tsy hisy eh. Eh maty za Zagnahary eh! Kay za zay ko angataka lalagna am mpanjaka zany tsy emeny? Oh aza agnoharagna mitsy nandeha angataka lalagna akagny zay fa na mety tsy ahazo eh! Fa na ndreky ko andeha hitady firambozogno ndao. Eh maty lah za eh tsy foky eky vady aman-janako regny eh! Za any mbilao agny, ino ko moa raha mbola vakiana loha aminjare ô? Na za hitanay moa managna vady aman-janaka akagny fa noho ny fanompoagna mpanjaka tô afa tsy nikonteko fogna aky zare. Mamy vady aman-janako rô Fredo la tsy foky etat zany eh! Sady fondalahy ndraiky vaiavy baka tsy mitôvy. Aô! Anareo koa tsy mbola kieritreritry ana io vahinkiakio eh! Izao raha nagnantsovagna anah i Anastasia o, Nanomboka tafiriagna koa moa anah miala agnatin'ny tragno toy ato ke tsy mitondra mpiambigny e a, mba mba raha zahako ony. Hum tsisy fa za fogna mbô te handeha manôkagna. Ia, te handeha manôkagna aho, tsy mbô dinihina aby ka ino raha tokony raha voanao ambelany akagny e, lazaina aty ao tsika boka olo jiaby amy tany tô aketo, efa anah amin'ny anay mandeha boka ambelany akagny tsy miaraka amin'ôlogno ake, ana amin'igny mbola tsy mangata-dalagna koa, ana ino ahay niamagnamagna ana za zany ahay niamagnamagna volagniko zay zany, asa mbô ino tanjognao amy fandehanana manôkagna io akagny. Za toy akamo papa ndraiky mama ambaranare mbola zaza madiniky regny ke mila mpiambigny fô isaka andeha hiboaka zay. Eh, matsintsigny anah, matsintsigny anah Anastasia o! Mihevitra zany anah fa zay ray aman-dreninah misy mpiambigna hilahila izany de zaza madinika? Eny nareo aminazy boka ndraiky efa miaro geste ndraiky fagnamboniagna tegna. Mba tandrigneso koa ny vavan'ny zanak'anah zany madamo o! Na za zanako no mbô tsy haiko karaha hikoragna ke, oa zalah ka zaza tsy nanarigny rehetra mbola hely, nahay nagnantsôntsogna nagnantsôntsogna fô na zaza tô hagny, oa zalah e karaha nanegny ndraiky zah nanakagna papanah tamin'izy tsika nagnakôlanah igny, mba aminjegny mba mifahantragno ato fô nah pila io hagny mba tsy masaky mibôbaka amin'ôlogno ambelany eky. Hein, fa za malou Anastasia efa mampitandrigny anah za, mampitandrigny anah zaho, sao de na mihevitry hoe zaza tokagna tsy vitan'izany mbola vaiavy koa de hagnano danin'ny kibonao agnatin'ny tragno toy ato, tadidio fa za babanah agnarako tsy magnambagna, fa na izy koa tsy magnaraka fepetra napetrako agnatin'ny tragno toy ato aleko fa ki tsy managna aminah io, fa enah angamba no tiako hatao manoloagna an'izany. He zalah agnaragna anah fogna matetiky mipodipody agnatin'ny lapa toy ato, he maditry karaha zao ny rendra tsy hita, hein ataovinao edy igny. Mijaly zahay maman papa laha nareo misaraka. Ao tompoko aminjegny baka hasafa tato Aminjay raha tsara misy olo ambelo andro midi jiaby to Ary zaho niany raha somary mbô ngala maromaro hely avy kinjay mbô madinidiny hela koa mipody to Satria boka tompony zay raha mahita magona azy very raha fa melomelo lava fogna Ary to niany raha tsy ambelako mahogon'ologno toko tsy mahovokovoko Izy aminjay ny hazoko mahogo rito Avotsiko aminjay ny nambidina fakiagny ambony tanety igny mandeha mijotso to Izy avy ke raha ambaranjare lambo fa nahomby azy nefa nefa misy olo nandalo ty. Afaroro ingahy mpangalatra mahôgny Fredola oe pariparezana. Ah, keky moa ingahy izy mpangalatra mahôgn'olo amin'ny tanàgna, igny ihany malôha tsy maintsy ahempaky, izy igny moa gagno hely henany hely magnany. Ary za raha vao tonga de falitra ambadika agny e ndeha malagna azy. Aô, izy tahirina avakagny ndraiky, hita za mitreza azy igny ihany takatra fô. Opy! Aah zany zalah mbola mevogna loatra e, andraso ampiampiagna ndraiky hely fa raha mafagnengnegny zah amin'izy toa ndraiky efa tsy de marigeda loatra e satria boka le gedageda jiaby raha fa nivongosiko tamin'ny dianakahy ty tao voalohany igny fa mahogo maro matsoraka madiniky tavela, mila mahazo maromaro kony antegna zay vao tena mahazo le maha pare ho azy e. Ah ingahy to tegna olo tsy nanjary marigny, aiza ke hatram'zany ka mahogo madiniky regny mbola ambotambotany agny fô. Ambilà izy tonga de terika. Aza mihetsika na zay likely. Oy oay izy toa tato manary zany ndraiky le baba manetry tsy mihetsiky manankory moa izy. Za zankily fanahy lekely ty lasa baoty atroboko am loha be nao e. Eh anao edy aza magnano koragna magnanjany le babe allo izy toa alamintsika fogna tonga de efa fotriko aketo mahongo toa eh diaviko lalana. Ary mbô hitanandriko moa le baba raha faranay. Eh eh zarô. Ndeso zara tongotro za fa iza e. Oh likele mijoroana malaky ana. Doniany baka tsy mety voajanona. Magnaraha fogna. Ah nagnatao moa na andraso direct fa laniko ny fikombo eto. Ino ihinao? Oay ay! Akôro mitetiky mbola andeha heza monasky. Oay. Moy. Aza mamono lah azafady e. Nankôry, tsy anah zay mbola takatra io fô rô hempaka tsara be na niany tô hagny. Azafady aminare lah aza mamono ô, mbola moramora za hody am tragno anah akagny lafiko fialadianare lah e. Ehe zahay rô tsy mahay zany e, fô na niany tsy mintsy magnaraka zahay fogna mandeha am mpanjaka igny. Ela baka nagnanaovana halatra mahogo zay, mba takatra kinaky. Mahogon'olo jiaby am tanagna tonga anazy araiky fo marodaroda azy. Sady lia zalahy tokony tegna merigny ologno marigny e. Aza atanare magnano iza raha za fa marary e, tsy mba hitanare fa tsy fa vaky. Hadalagna anah bka ziro ary mimana tsara anah omby an-tanagna mbala hazo mafimafy ny. Sady le zalahy ataovy akama tsy tonga de tapahagna ambozogno lasite. Ya sady zany mitsy raha novolagnin'ny mpanjaka igny zay. Moi le nde nare fosike mahita za tapahagna ambozogno tsy toko za vototry nare moi nare zala tsy matahotry zagnahary eh. Kena zay mandrobadroboka ndraiky mangalatra maogin'ologno zay keo moa matatro zagnahary. Zahay rô zala nino fotoagna keo eh, mitsangana anazy keo atsika andiakatra an-tanàgna igny. Ay, za zany kony tsy mahavita mitsangagna e. Ah, tsy mahavita mitsangagna anao, ambilà angalako firitriko mikinazy tô miôhoko anay. Aiza tsy hitsanganana any any. Ay, za fa hitsangagna aloha tsika tô lalagna. Akory ke, za moa sambarina mivavaka aminà. Mijaly zahay maman papa laha nareo misaraky. Mbola magnontanena moramora za tovolahely toy azovy namana magnano asa ratsy am tanagna toy an azovy. Fa izy nambariko anaty mpanjaka za zay raiky fô izy mangalatra mahogin'ologno am vilogno jiaby regny. Humm ke na ze raiky fogna zany le zalahely toy mahavita magnombotro mahogin'ologno jiaby am tanagna toy. Ya za fogna e mpanjaka fa eto ndraiky za manongalitra aminare tsy za heky angalatra mahogo ataoko voalohany sady farany igny. Ya zany baka tany vavanare izy koa fa takatra hoe eh za fa tsy hagnano zao sy zao hafa ela nitadiavagna anah io hafa ela tsisy ologno tsy mipaipay am halatra mahogo antanà ao am tanàgna toy eto ologno zalah setry mamboly dignerigna ila ila na ndraiky anjo mora fogna amin'ny raha io akao domoninare mafimafy izy zalah e. Andraso koa za handomogno azy Tena izy! Oye! Mate! Akory, mba nampiagna mpanjaka. Ma zalahy e, ino loatra moa raha ty ataonare hôlogno io e, ziko fa vonoinare vonoa moa tsy raha mbola ampijaliagna magnan'io ake, ho azy ry karaha fanafagnigny zany ry karaha ataonare zindreo. Eh raha haiky aminah nama tsintsigny edy eh, izy koa fa tsy zakanao famopohogna le zalahy hely io, midira anao am lapaka agny fa eto tsisy raha tokony idiranao. Tsara ny tena mpanjaka, azafady. Misy olo tô tia tratry koragna aminà, asa ndraha manankory? Koe ze naha mpanjaka marigny zany zay tegna tia ry koragna aminao eh. Aa tia tratry koragna aminakaha i zao ry zalahy a, ampidiro hely am tragno famaizagna agny le zalahy hely fa za mbola hikoragna amin'ologno tô fa na de zany ndraiky atavinare tsara hambigny izy tsao afagna vôtsotro koa fa igny izy koa vôtsotro anare koa atako solony. Mazava? Voaray mpanjaka, aloha ekenà lekily, tsy raha mbola mifosifosy eky fô. Aia ô! Ah, isaoragna malôha ndraiky Zagnahary an-tegna niany mbola afaka niaigna e, mbola tsy tapaka am-bozogno, fa tsy hay ndraiky asa manakôry koa ny hamaregny. Zay keno amin'izegny moa zany le anton-dianao aminay toy akato, ndeha agnatitry vokatra sa manakôry? Eh, tsisy resaka vokatra zany izy diako i mpanjaka vao hagnano finaritra zany raha miarigny zany e, sady agnontany hialako honogno. Ah, ke ino amin'izegny moa zany raha tena tena ho alaigny honogno toy agny fa tsy azoko anie raha tena koragnina e. Izy baka mahakasiky madamo anahy io fogna mpanjaka, izy ty karaha mbola ndraiky nandeha nody izy tato tato afara ndraiky karaha tsary nody asa raha manakôry e. Tsary nody, de mbola sôva fogna moa anao amin'ny raha azoko zany, mpanjaka anie zah ambarako ana tsara bekiny zany e, zah mahay raha tokony hatako, ary enah ve mbola sôva manoloagna an'izany hoe tsy fodian'ny vay avy agnatin'ny tragno zany, zahay zany izy koa fa mandray fepetra manoloagna ny fangalagna vay avy an-davatragnonjareo akagny, Defa tokony magnamboatra saigny izy fa tsy hody vadiko igny e! Ataoko ngambany fa efa tsy mahagaga anah raha zike zany fa raha foisy am tanagnantsika toy. Ya tegna marigny ry kony raha koragnina zegny mpanjaka fô vazaha boka ngôma satria tsary fatanay boka misaraka ela be magnano toy e! Tsy zala fa agnatin'ny firy vôlagna zay tsary fankahita. Oudry, lehilahy be otretanay de tsy megnatra mitomagny ankilanay eto. E ary zovy ndraiky magnaragna vadinana ngôma toy agny e, mbô maraza akony. Geneviève mpanjaka izy koa mety mbô boa hely fô afa ela loatra zay tsy fankahita e. Geneviève, Geneviève. Misy agnaragna Geneviève zany andevonintsika akà regny madame? Ia, efa ndra misy zany zay amintsika akao e, le raiky mpampiseky piso ndraiky mpahandro igny zay managna agnarana Geneviève zany, za koa tsy diso. Aa, e Nastasia miaraka amin'izaho mivolagna azy ke zany mitsanganana mandeha magnantso Geneviève zany agny an-dakozia ho akagny fa misy mitady hoa. Ia papa. Fa raha volagniko aminà le baba aza tamagnindroa na magnintelo anà mandeha mivandravandra amy lapa tô fa za tsy tia raha magnantô i. Izy io anie tsy sitraponareo atao amin'ny tanàgna atao fa sitraponakahy e! Ataoko angambany fa he nare tsara be kiny zany na de manaikitra tahaky n'inona angomagnanao agnatin'ny tragno akagny iareto akagny fogna na izy koa fa tsy mahadigny zany magnantôgna ambôzogno mamonoa tegna. Izy mpanjaka fa tsy atahoko izany izy koa fa tsy mety edy. Tsara antitra na mpanjaka. Ndeha agnato antsonà tompoko azafady. Hum Stephan raha ndeha mino auto. Humm ataoko ngambany fa tsy vahiny am masonah ologno io satria baka masonah iny ndre karaha hafa akagny fogna io e, olognonah zany te hita anao. Humm Stephan. Za fogna izy toy ato madame ô! Ngôma e, angôma fa izy mahatonga za zegny zetozeto jusque toy. Za ka tokony mbô ngôma Stephan oe fa tsisy raha azo atao ô! Eh eh karaha la nitrofitrofiky nitomagny fogna ndraiky koragnanare zany fa sisy vôkany angomagna ila zao ngôma koa nendagniny eh tapitra eh koragna tokony hifanaovanare fa Geneviève mandeha mipody amin'ny asanao anao eh mitodika aminah koa za le baba toy agny tapitra eh ny fotoagna zay hatahiranao agnatin'ny lapa toy ato fa mipody anao amin'ny tany navianao agny. Ya voaray ô! Veloma madamo eh ndro hafa koa. Ia Stefan ô, ary karikary tsara zanakatsika e. Azala mafy aigny za eky ramose eky igny e, nasaiko nitomagny aby izy nandeha niboaka igny. Ary ino ndreky moa raha mbola mampitsanga-joro koa anao aketo le zavavy tao, tohizo asanao sa! Ia, voaray mpanjaka. Mijaly zahay maman papa laha nareo misaraka. Ay, keky zany moto tany fagnanaovany zany ka mpanjaka io rendez-vous ela boky niniahana azy fa mbô tatriko mipoeky nandreky to andraso ndreky mbola tandrignesiko fô mikoragnanjare eto zah miambigny azy. Ke zany io kny raha misy aminay eo akao e, asa manankory? Tsy voniko ianah kony zah tegna fa manomboko matahotro. Na zah zany ndreko ny tegna nalemy ke miraha koragnina zany eh! Dikan'izany bka fa tegna tsy hitan-kevitry koragna makasiky mama igny eh! Aa za mandinidinika azy edy ary papa io oka asa izy efa nahay hanifotry loatra tsy azo koragna kone ny hasarotan-draha agnontnia babanah fogna baka tamin'izy nandeha tagny. Bien, izy koa papa tafaran'izy nandeha tagny sary ndraiky nisy raha nikoragniny taminah na a jusque tsika ze feky mivôlagna e! Tsy haiky asa ino raha nahazo azy tagny. Maro rariny baka izy koa tsy nivôlagna satria nafy marigny raha natany papa izy nandalo tagny. Tamizany kony mbô nahitako lehilahy be nitomagny zany eky e. Ii, tsy agnamezagna tsiny azy zany Anastasia ô, mafy ko ny fitiavagna io e. Mba apitraho aminah fô boka place, raha ôhatra atsika ze tsy mifankahita amam-bôlagna na an-tagnony, atsika amin'ny olo tanà ndraiky, asa manankôry eky fihetsem-ponà aminjany. Ia, tsapako ndraiky zany mafy e, fa tsika aloha hatreto mbola tsisy raha azo atao e, fa izy fa nambarako ona raha jiaby, papako io ana he sarotro tao za. Kivy tanteraka aky za zany ry Anastasia hoe ary haiko izy ko mbô hainy babanah tsy ka miaraka, asa mbô ino ko raha azo za am fotoagna i. Anah ndraiky aminjany yukmi aza kivy fa andro maiziky tsy maintsy mbola hisava fô. Ary izy kô misy edy raha tratraranjare fiarahagnantsika amin'ny andro hafa agny, mahazo matoky anah fa tsy maintsy hiezaka fô zah hiady mafy ho an'ny fifankatiavantsika. Mba marigny ndraiky zany Anastasia, tsôha ndraiky ambava fô ivolagnana zany e, asa tonga marigny fotoagna zany, ave na tsisy raha koragnina a. Hoy anao, eboka na mahita azy, arety zah mivoady aminà, na hiafara amin'ny fangalagna fofok'aigna anah aby amin'ny andro zany zah tsy hivadika amin'ny fifankatiavantsika roa. Aô, regny boka ize zany e, ary angatahigny mba ho tanana jusque amin'ny farany vavanà igny. Arety koa zah mba mampagnantegna anao na ino kidona na ino kihatra zah tsy hiala aminà. Ary mba angatahigny amin-jagnahary koa mba ho tahaka ny lamban'ekôho zany fiarahagnantsika. Fatisarahagna. Humm! Fatisarahagna? Hehe! Anastasia mbola tsy tonga an-tragno fa nareo mbola tsy misaraka. Ary zany ka mpanjaka igny ihany koa misarisary lefaka aminah tonga de midiriko problema. Za monkily fahy. Tsara rô koragna io k'nio e fa za hi handeha sao de efa fa valim-pitadiavagna zaho aloha by an-tragno regny. Ia e! Mahazo mandeha anà ô! Ary anà bka za magnano malemilemy magnano Bisous ô! Veloma! Aiaiaiaiai ny oriko ho anao ô vao maika loza iny ah mbilay ambesiko miloha lalagna Anastasia andraha io. Asa ino raha nahazo za zany, karaha melomelo tsy haiky, karaha hitôdy raha fô. Ah! Ale ndraiky tohizagna fagnadià toy e. Eva ndraha tsara koragna igny tao e. Moh! Fridola, anatô lah manetra e! Tsy hoe za manetra Anastasia fa ananagna ny raha hafahafa de mahimahigny anah io. Oa, nagnano raha hafahafa an'ino koa? Ary ino ndraiky moa raha dianao atô i? Ino ko moa raha dianay tô ko tsy andeha hignaraka anah, iraka hiadanà zah tô iraka hiadanà. Ary ana niany mivognosa tsara tsy mintsy ambarako hiadanà fogna raha nitsaboina aty igny, ary avakeo ampihomano tsara lalahinah igny, igny tsy mintsy samborinay fogna igny. Anao edy Fredo laza magnano sarotin-draha be magnan'io e! Ino loatra moa raha tsy nifanaovantsika tô i? Aa ohatrizay izy ny anah vao magnontany ino raha ratsy nifanaovagna? Za ndraiky Anastasia maly tsy himaly zany e, fa anjaranah fogna ndraiky mamaly fagnontaniagna anah igny. Zay doko Anastasia tany koragna e, amy babanah ogny koa tsika manao fagnazavagna. Oh mon Fredo la ô, anah mbô za magnano ino mô? Sa ino raha tadiavinah? Amiagna volamena sa vôla mba hampangigny vavanah io? Zaho Anastasia tsy mila volamena anah zany, ary tsy mila vôla zany koa. Ary ino fogna? Hehe, anah mitsy izy ndro tegna tadiaviko anao, zany edy raha ambarako anao e. Mijaly zahay maman papa laha nareo misaraka. Za malaka papa Anastasia tegna tsy magneky raha magnanjany e. Aiza za raha kely zay miboaboaka ake igny mo raha misy olo makalakalefaka azy akagny. Raiky aminazy samborina malakilaky edy hôlo zany fa tsy any mba zanakantsika bonheur akeo e. Anao moa mihevitry fa hoe ambelako salama hôlogno zany moa? Hehe, tsy mahay zah tsara baka anao. Ary io anie raha fa matetiky volagniky aminah amy zaza igny e, zaza i fa mianatra kipelipeliky amy tanagna atao za, izy ke zany e voalala prevoziny vazaha. Fa ny tsaratsara aminazy tonga de antsôvigny Anastasia igny agnontaniagna agnaragna hôlogno zany sy ny toeragna ipitrahany fa tonga de samborigny maraigny maraindraigny be. Oa Anastasia! Anastasia! Ah, nankôry mama? Hitanà ny fagnana i Anastasia, na hagnôny zalahy tsy efa nahovy akagny e, ana ino helefiko ana io? Ana ze ke materake hagny tantaray zahay ino aby alifahagna jiaby tanà mandeha miboaka ake igny ino ary avy ake azôvy koa lalahy magnano makalakalefaka anà zany akagny. Hum, zy moa raha tegna saky ny Fredo la nambara marigny raha igny, ze igny baka tamy za tsy nagneky raha nivolagniny igny fôna amsany zaha igny, ary izy tsy tiako, hum ataoko ino? Ohatry raha tsy Anastasia zalahy agnontanian'ologno zany eh, magnano doute ke le maty. Ke le raha avaliky anareo amizany boka tsy haiky eh, azovy ndraiky moa nivôlagna zany taminareo alôha? Zay boka ho ana le toetsagny mahavoa ny gasy igny zay, agnapitrahagna fagnontaniagna, fagnontaniagna koa valiny. Sa mila antsofoky mitsy olo nahita dalagna natanare tagnaty ala tagny ha? Lava be zalahy zany e! Azovy agnarana olo zany Anastasia avy eo mipetraka aiza? Ke le ologno zany moa mama koa hainare tanareo ino aloha? Anah moa zaza tsy mba raha merignologno tsy mahay volagny moramora a! Oui mama! Saiky nanana tefaka za! Eh za tsy magnirika anah mitomagny akeo, mbola nitefaka mamanah igny, aiza ho aiza ninakah avy ake. Fa diany za mbola tsy miakatra fo aminah Anastasia ambara za moramora agnaran'ny lalahy zany de tany pitrahany. Vita. Zany boka ko ambarako anare eky be tsy maintsy vonoinare fô ary ho ologno zany tegna tiako marigny. Eh eh tianah fa tsy tianay. Zazahely hotretanay fa miana-mianatra magnano lalahy am tanagna atoy. Fa zaka avy amboary diany zke saignina Anastasia fa na ambaranah agnaragna ologno zany na tsy ambaranah koa place ipitrahany fa tsy maintsy ho hitanay fogna zany. Ary maregny marandraigny be anah tsy maintsy mifôha miaraka am mpiambigny re mandeha manambotry lalahinah zany. Fa izy malôha izy koa fa voasambotry maramila avy agny fa tsy ampiandrasigny hela eky fa tonga de fa alagna fahignana anazy amizay nare tsy mifandraindray eky. Wah papa fonanarela zaho aza tamin'andraha zanak'olo. Ehe fa izy jeja zany ary tsy anah manapaka racket fa zahay amaregny maraindraigny be anah tsy maintsy miaraka miaramila re mandeha manambotra olo zany akagny. Aza raha tsy mba olo mitovitovy saranga am tegna anaovagna alifahagna moa andevo tsy manjary madiniky re ambarako anah ko tsisy olo tiako iarahana ko mbola olo am tanagna aketo edy e. Nefa ndraiky mama fitiavagna zany tokony tsy mifidy saranga e. Mbola mamaly fogna anah zazalefaka toy, mandeha na malaky anasika mandeha amin'ny tragno fandrianao agny tsao anao nidomodomonika ake. Na tianareo na tsy tianareo tsy maintsy ataoko hevitro fô ialako agnatin'ny tragno tô niany andehanako mioko-mio igny fô zahay zala tsy maintsy milefa fa tsy lasa raha magnano tô. Ary tsy maintsy aboakako miaraka aminah aligny tô kô le zala hely migadra akay. Ambileo agny zareo be mbô sahiran-tsaigny tsara bekiny. Mijaly zahay maman papa la nareo misaraka. Ao zay, efa tonga amin'ny tany nivolagniko taminareo tagny antsika zike io e, eto zany ny toeragna ipetrahantsika. Ary za matoky sy mino fa tsisy lera nahitavanjare tany misy antsika tô lazaiko mafoaka zare ko mahita toy. Oa zalahy lario e! Ke tegna sira anah fa tsy hitanjare place tô! Maramila mpanjaka regny zay mahavita mitsongo diao e! Apa! Maramila maro bodiaka aby regny mbô hitanabaka zare tagny nagnindry antsika igny. Tsy hay aby asa aiza nifaragnan'izy regny e, tsika niholaka hely fa fa tsy azonjare honogno edy. Ary ambarako ana Tsirabeko nikomy hoe fa za edy mahay lalagna idiragna akato. Sao deboka namagna lalagna idirantsika avy tagny igny lalagna idiragna mandeha atô lôfiny efa hafa koa igny efa nivonoako lalagna igny. Moi, nivonoanao eky lahy e! Ary enà tô mazôvy loatra mahavita mamono lalagna zany e! Hehe, agnaran-draha mahita za fô kony ry fa tsy anare zovy marigny za he. Fa raha volagniko aminare fogna, ze raha ambarako re amin'ny atiala tô mila rahinare. Sao de efa boka anare mitory midido hagnanognano fahatany fogna akagny anare zalahy maty eh! Aa sady za ze i ndreky hoana tsy boaboaka ato aky za aveke diranandro aky fa lera mampiasa aloha za ze hitanare i ndreky asa manankôry eky re mandreniky am tsy fahitagna za tô. Eo edy baka ndraiky ny amizany yokony fa ale ndraiky atsika nagnanto e izy koa tsy zany atsika tagna tsy konidiranandro e. Ea, marigny ndraiky konohana ny aminjany e! Fa ho za ndraiky, mba fomba akôry eky nialana taminare ana nangala zah tamin'ny aligny araiky igny, indrindra boka nagnaboahana le zalahy tao tegna mpandeha eritreritrenahy. Oa, zaho kony rô zanak'olo mpiady e! Nangalako lôry tampigadragna ta fogna hela, fa izy kôfa niboaka avy ta afa niôranôra taminay edy niala tagnatin'ny tragno ta. Fa mandeha edy bôka koragna mikasiky raha zany izy ke fa tsy azoko e, ino loatra moa izy tena nampilefa anareo roa toy? Zahay tô laritsikehin'ny ray aman-dreninay niaraka Fa kanefa izy tiako sady tia zah alelinay feky nilefa nagnanto. Humm magnanjany nanogno izy io tena mahery ihany ry marigny anah vaiavy toy avy aminjany fo nampiela rezike tagny. Oa! Iza izany mofoagna rô? Tsy hay na marigny doko mpanjaka zany e! Za ze izany ko rô ko takatra zare tagny naty e! Ary enao anie tokony misaotra Anastasia oe! Satria boka izy ko tsy nisy raha zany enah tsy menimeny tafiboaka tahily. Eny amin'iny ndriko ny tena isaoragna izy manokagna e satria boko tsy nisy raha azoko eto za tena anaty tampigadragna tao e satria baka ndraindraiky mihinagna ndraindraiky tsy mihinagna ary amin'iny tsy mihinagna mazanjagna fangatahako fô ndraiky fiarahagna anare mba haharitry hela e ary tohizo fogna fanamponim-pitiavagna anare fô io koa mitohy za mino fa tsisy olo mahasarika anareo e. Mijaly zahay maman papa la nareo misaraka. Ary ino ndraiky mama mitabirotrona le baba tô mantiana malakilaky le kely. Oa za boka za tosika zalahy za to ndreky olo mamango mandeha mafy fa dia nare zalahy enjigna loatra a. Ehe malakilaky fogna ana. Eh ya ô. Ela ny ela zalahy mbô diranandro ke ntegna tô amin'ny alifahagna le zalahy hely igny e. Ary tsy haiko boka na hoy ngiahy igny nagnano nehinehy amy zanaka mpanjaka izy ke tô ntegna ndreky azon-draha amy raha natany. Ary fetsy hoy na le maty, mety efa hainy boka izy tamagna izy nagnano nilefa igny. Zay tonga baka tsika tô. Akôry Ragôva, azo idirigny moa mpanjaka ka. Ia, sady fahatongavanareo foko niandrasanay ka zay oe, sady izy atsy ary tafantotry. Aa, ary misy lalagna basy zay hiditry aminazy igny e. Tsara hanitry anah mpanjaka. Tô oe, papan'le zalahy igny voatsiray ary efa niezaka ndreky zay nitady zanak'anah ndreky le giagn'orolahy igny fa tegna tsy hita mpanjaka e! Mahazany aleo indesiny fogna iadan'le zalahy mankalefaka zanakah igny e! Oa zalahy reto, anare mandiniky moa zany atao ino tsangagn'ologno magnan'io an, atao ino? Zanako miaraka amle zalahy mpankalefaka azy igny fogna no tiako hita ndraiky andevolahy nigadra igny fa tsisy raha ilako raha magnan'io. Aa na ndraiky mpanjaka azo magnano raha magnanzany fô le baba ataoko dirisigny mafimafy mety hiboaka fogna kizaritelo igny satria raiky mizigny raha zanany. Aa marigny raiky koa igny ozy président voatady zay ary zagny teo ana tsy de nieritreritry laligny loatra ary le baba tô ana tegna ohatrany tsy vahiny am masoko ana tsy ndraiky fa avy nandeha taminay tato a mba razako ony. Hoy izy mpanjaka, ya tegna marigny ry mpikoragnanà zany. Fa koa mahakasiky fialan'ny zanako zany ta tsy azoko onogno mpanjaka e satria za mbala nandry doko tamin'ny fotoagna zare nandeha zany. Zahavo izy magnano mahita fagnidiagna ke aiza ki zanaka niala agnatin'ny tragnonà ke tsy hitanà. Anà mpanjaka aza magneky valombalogno sy agnekeo fa fetsy le zalahy tô o. Zao izy, diany za mbola tsy mangala fofok'aignina le baba, ambarà za môramôra zke hoe aiza nandihanan'ny zanakanao, fa zanakanà ndro ny tegna tadiavinay am fotoagna zke io zanakanà satria izy ninday zanako niala tagnatin'ny tragnonay tô tato andro aligny tsy hita, mahazany anà izy koa tsy amôsa, Tsy maintsy tapahinay ambozogno malôha mandra-pahitagna le zanakanà. Oa mpanjaka a, ataoko akory mihinanagna raha marigny aminareo ao zay ko vao hinoanare. Ary zegny koa ny mpanjaka tsy zanakanay rony madamo anah aby fô zanany amin'olon-kafa e. Zay malôha tsy miditry laligny amin'izany ramose fa ny hainay de zanakanà ozy igny. Abo aminjay dimeso aminah igny frais dollar nampagnambozogno le baba tô. Ah, izy tô mpanjaka. Hum, andraso izy tompoko, tonga de rangitigna tsara be iny. Eh, zay. Akory le baba, ino fanapahan-kevitry farany? Mbola tsy amosa fagnanao? Hitanà lelan'ny mesy tondre le baba e, madihy, masaiky mety tarafagna aby. He be izy eto niany izy koa mandalo amin'ny ambozogninah masaiky misosa aby, tsisy raha migadogadoagna. Keza misy maraikitry be magnano iny aza nandalo amin'ny ambozognan-tegna. Ary amin'ny kony zay ny viavin-dragno tsandriko moa hita mihelankelagna akeo e, jusque antegna hita ambozogna aketo feky. Oho, anah moa tsy nenigna amiako e an! Ah, andraso hely e! I, i. Inino Amosa? I, i, izy koa magnanjany nagnino? Ah. Nino, tohizo raha koragnina fa naza mangitakitika akeo, zahavagna kilotinazy ndrefa kôpaka fogna amin'ny amany. Ah, izy koa mety de milaza andeha hitsakaraka azy eh! Avy indesiko anareo to izy koa hitako. Apa, zo mino raha magnanjany, anakey kofa voa trôkaty ingiana milefa fa tsy hita e. Za tô tsy hilefa andy za azo zay kezany. Nangory loatra moa zanako fa hita sa mbola eh? Agnatin'ny fagnadihadiagna mihitsy zay zk i madamo io fa toy e, voasambotry maramila reo avy tagny i baban'le zalahy nindezany ka tsy kanlefa igny. Aa! Ho ana lalahy tô nataonareo aiza zanako ô nataonareo aiza? Diany ry koragna mbola môramôra fa mba raha edy moa e tsisy boahana velogno zany akegny any zanako tsy miboaka a! Haiko beboka za tony any na ino raha koragniko aketo tsy inoanare. Mazan doko fa refaky tompony fanapahan-kevitra eh! Zany ndraiky manaovanao azy zany? Afa-tsy nare tao dime soa ka misy anapako mozongo tao misy vitany akagny. E e e e e e e e mipetraha tsara. Zany edy raha ambarako anao edy e, tsy anah mihitsy no tokony hamono zy fa zaho. Ah rô, ô ry zalahy, faizo hely malôha le baba tô ihany asa limôtro akagny tahaizany, izy koa tsy mamôsa amizay zevoky ze lantsika hegny iny fa izy koa tonga de efa vonoigny baka izy amy fotoagna zike manjary tsy hita ny marigny, de aleo izy zany faifaizigny hely agny amin'ny tany famaizagn'ologno akagny, agny izy aveke mangala tragno mpagnahy tsara bekiny. Aiza moa tsy amosany ny any izy koa voasalisaly amin'ny motro be akao ita aizany e. Mijaly zahay maman papa laha nareo misaraka. Manakory aminjay niky moa raha to nareo tsy moa fanjarana aminjay niky moa minday storo mavesatra reo raha to ato e. Indeso fô le kely e raha fa marikitry hely e nare sady fa tsy namagna hamandrika azy avy ke hinday ho azy mbola fagnia koa. Aô, navatagna antsika io mba fa narindriny toby, koa tsy zany raha tô niany nafotrako ty, sady misy lanja ny lambo tô i. Izy kony ndraiky magnanjany e, ary tsika ze ato ato kony rô tsy mijaly raha hoany e, satria geda izy io, heky be izy ko mbola tsika telo fa tsy mety maravagny na mandeha herignandro aby. Aa! Fa ho za ndraiky lary o, afa ela boka raha tô tegnitegniako anah fa tsary tsaroako. Mbô raha mahakasiky ino eky zany rô? Tsy zany ndraiky izy lary fa asa mba aiza ko misy ray aman-dreninah tô a! Naha tonga zah nanontany zany boka anah karaha nilaza tompo tatô, nefa ndraiky zevy ty avy tatô karaha mbô tsisy olo nielankelagna anah raiky. Aa! Zany moa izy fagnontaniagna anah io rô? Amaliako zany niany rô tsotra fogna e! Zah baka izy koa fa nahazo ny raha, afa zah ze raiky edy tagnatin'ny aty ala tô fa tsisy tamagny, mazano zah tô tsy haiky aby na misy ray aman-dreny na tsisy fa biby re fô ndraiky namako niaigny tagnatin'ny aty ala tô hatrizay. Humm oh! Eh raharaha zany e! Kaiky mba magnanjany tantaranay. Ia magnanjany rô atany e fa tsika irô fa tonga mitoby aminjeny eke ahantogna rô kakazo fatao azy irô lambo iarô aminjeny tsika manapatapaka azy. Aô, ary mbola basisy tao petrako rô. OPZI. Ary asa mbô aiza kony mbô ny vadinà igny rô izy kony tsy hitako antragno akao e. Oa zalahy e, raha mboa marigny, ary nandeha aiza koa zy? Moi tena tsy haiko rony e, hitanà boka tsika samby tsy tia. Eh zalahy e. Oa Anastasia ô! Oa Anastasia! Eh zalahy e, maty zaho e, raha nandeha aiza? Ana ny ambiko hidaladala ky tsy mety mahita azy andatsaka raho izy mandehana am saha regny mizaha azy sao de losoan-drano fogna. Eh tony any boka tsy maintsy andeha amregny fogna e, halako zalahy raha tan'olo magnan'igny e, izy amin'ny efa nivolagniny aza mihetsiketsika an-tragno akao e, izy mba nandeha fogna. Ambilao i Jah andeha mora fô veke sady midaladala aza. Oa Anastasia ô! Wow! Ah! Zany ho anah izy. Aiza ho anah zany e! Zah mipetrapetraka am vato atoy e! Oa zalahy e! Ino moa raha masorogno anah toy e! Tragno akagny amin'ny tsisy olo. Ehe, zay mbô mangalangala rivotra ô! Ary ireto moa raha fa avy. Ia, afa avy zay e! Nitondra lambobe akazy. Humm, afa hinagna lambo koa tsika tô. Ino ndraiky mô raha nampikoahana aminjany? Karaha tianà zany zay oe. Ia, fa avy tiako moa fa zah amizay efa tsy tia oe hempaka. Aiza zalah zany fô raha hoanigny agnaty ala tô ato. Anao edy aza mavandy akeo edy e! Sady nahita tato zay Anastasia karaha hitako nahay niova fo. Nahay niova nagnankôry koa? Uhum, zay zala raha tsary fatanao e! Nahay niriry hanigny, tsy vitan'izany enah mandohandoha koa, ambarazaha Anastasia ino marigny raha mahazo anah tô i? Zany moa raha tiana ho hoe zao basizy yukmi hoe Ny tegna marigny baka zahi bikibo. Hum! Bikibo aky Anastasia o! Oa! Ara ino ndraiky mora mahataitra anao amizany e? Bikibo, bikibo, afa volagna araiky. Eh, eto ke tsika fa tegna matinjaly eky e! Ke na ze Anastasia bikibo! Eh eh! Faly sahiragna aky za zany ndry Zagnahary e! Mijaly zahay maman papa laha nareo misaraky. Kenazy moa zany Nadia mô jusqu'à firiagna loatra tsy hihinam-bary magnan'io ô an! Ana io moa raha ambony tegna. Za zanako mivolagna misaogna ny zanako igny tegna tsisy raha milamigny aminahy raha jiaby atako e na hanigny koa tegna tsy tiako e ary za ndraiky tegna mba maharegny ty hihinagna fa za hihinagna zay igny tafandiniky zaza io akagny karaha hitako e jaly mahazo izy aminjay ke zay. Henako moa mijaly izy am fotoagna zikey, matoa izy mbola midoko akagny tsy mahatsapa tegna mody antragnon'ny ray aman-dreniny eto dikan'izany mbola milamigny fiaignananazy akagny fa anah aza miasa lôha, hanigninah hoano zany edy raha ambarako anao edy e! Sady anah boka iaho tsako tsy mankamora raha fogna, tsy haigninah boka ny jaly nitondra zay tagnatin'ny tsy vôlagna kay le raha jiaby zay moromorainao aby. De azo lazaigny fa mbola mankamora raha fogna moa za zikey zany na dia an! Atsika anie efa niezaka nitady e, ary mbô fa hitanà miaramila regny tsy mandry aligny tsy mandry matsagna mandeha mitady zanakanà fa Joy a, tsary ndraiky magnano mahita zare avy agny. Fa saigny-anà manao madame tegna ialako tsigny fa tsy rirahiky amy zazalahy ka magnan'igny, aiza la izy no magnano tsy verivery agny de kiboanà amizay zany tsy asiako hanigny moa he! Ialé. Aa! Ataovy zany vao baka izy igny. Fa igny kay Herson amin'ny andro araiky ahitagna azy fa faty anazy hita avy akagny. Anah zalahy tegna mpahitako zah tsara be nah. Oas, ny zavavy toa moa raha nanangory loatra ah, izy koa fa zay ny fandaharan-jagnahary mahakasika azy hoe eh, faty ny ahitavagna azy igny, de fa tsisy raha azontsika atao eky fa miony igny. Ehe, za tsy mahay zany e, fa izy ze zany sady nanianako no nanakagnisy tam raha tiany igny e, ze iantegna akato lasa vahiny salon mitsakaraka tany misy azy tsy hita, antegna tokony karaha harary tamiko akato e. Ehe, ary izy koa magnanjany edy mbaka aretigny tadiavigny nihinao e, tsy fagnamboaran-tsaigny raha ata fa magniry loza amy tegna ndraiky. De anah te nivôlagna hoe karaha nanegny nanakatsakagna azy tam raha tiany igny, ke mety aminah zany zany ka tsika ampanambadianagna andevo an, mety aminah zany. Zany koa ndraiky tsy mety aminah fa koa zany safidiny zany ka tsika de atao akory e, ary alekileky lavitry mahita izy manambady andevo tozay izy mize lôsogno akagny tsy hay maty tsy hay velogno. Humm fa hevitry nakahy malou madamo hatreto tegna mbola tsy miôva ary tsy haiko mihitsy hoe hafiriagna hampiôva azy fa ny zanako dia tsy ampanambadianako andevo angambany fa mazava zany. Mahazaza ndreko an'i madama fanomboka malemy amin'ny tsy fihinanagna toy, asa manakory ka tsika tony any asa mbala tsy hihinagna fogna koa. Eh tony akony Stefan fa tsy hay hoe kay sady zah hitanah tegna mbory ty hihinagna zaza ndre fa mangorohoro aby io ary zah matoky Stefan tsika zeto tô tsy sempagnatriky hanigny zah zeto tô nigadra niaraka aminao akato koa am fahafantaranjare fa zah maman'i Yukmio igny. Eh nandriko bôka agnaran'ny raha nakotronjareo tato fogna moa tsy dia nisy dressage nahazo loatra koa za te lôka akotro tato koa ndrô domoninjare zay zany efa nandeha linkorogno ambava niala avy teo nasalinjare ambony salazagna taminjay koa za avy teo maze zany koa ndray izy antegna fa tsisy klé de ma tsy nilefa izy koa mbola nisy fialagna edy za tsy maintsy nipatrika ah. Sady ologno reko no anamaro kafiry eh ary tsy mataho-tody koa. Fô zah malôha Stefan tegna tsy avonon-kena tegna nanegny zah niteraka io kmi io igny satria karaha nampiditry andro zah fô. Humm na zah hitanah ko mbô nanegny satria zah zah ko tsy nitrafantrafagna nalika anah io tsy nidirana androbe nagnano tô ha zalah avy amizany kanah fogna zay karaha nampikambozogna antegna tô e zah mbola saika avy milaza aketo aminao e koa raha misy edy fiafantsika agnatin'ny prison tao ato tonga de efa vita nintsika barake. Eh barake marigny bake satria aboka atsika fa maty zay va hafaka akato mazava ho azy fô samby am tany misy azy. Hum sambarana fa manjary edy boka kapokapokonazy kezany mbô joroanah ke faty raha hialagna akato mbô joroako boka zanak'amboa takatra maramilan'ny mpanjaka regny avake mbô izy feky tapok'ambozogno amin'ny andro anazy. Mijaly zahay maman papa laha nareo misaraka. Zay afinenariny tany misy motsinotsinotiny rotsaka iragove hinihiny zany ampimimany le majabiva faraka mo hipodidigna antsika baka tany misy rano tsimboky ary avake tovy pare tsara fitaovam-piadiagna fa io akahe be tsy maintsy misy olo fo. Ya, voaray zany sy Fredola, ambilaiza zay fa tonga de ndeha amin'ny namagna. Manakory moa fotoanana raha io aka mbola tsy vita fogna rô izy koa fa vita zala vono môtro moa izy ndre zala magnemboko eh. Izy tô ndre efa ho vita le baba afahagna masaka nihiny madame fô tavela. Ziko ny yoko mitsy voatery masaka be regny e! Fa izy koa falaniagna azy ndesy atao edy. Aa na de zany ndraiky nahitsy tsara homagna raha manta, aleo izy ata masaka tsara be avekeo izy amiagnanao. Zay hizana nitsapatsapa hely fandriky natako akagny e sao de efa mahavoa fogna satria baka fô komansy ho lanilany le nazitsika teo igny. Ary manankory moa za, miaraka aminah sa mijanona? Oa, le zalahy to ndreky mora nanankory anah mijanona aky fogna tsao mba hitanah kibon'ny vadinah fa geda be ke ndeha hialanah koa. Humm na zah ko no anagaga eky e. Zay oe za andeha aminjay ny fanareo aza de ela loatra ho za hamotro ake fa tonga de fa vonoa. Ia ô, sady efa vita la steak ny baka sy tondre. Anastasia ô, ametao drano ho akaminao motro tô. Hehe, kaiky moa fa tegna nangorony tragno ato mitsy ologno reto de mihevitra baka zare ze zany tsisy mpahita ary mboa gila fô le zalahely igny za aminy zalampitsa hely amy sisiny eto e tsy hita be. Andraso tonga de topeko sy Fredo lao aloha kay. Hum raha zovy ny fitro teo igny zalah, azoko antoko ndraiky igny tsy io eh! Ary le tany niboahan'ny fitro igny anie tsy haiko tsara be ny asany baka avy tavaratra aza avy tatsimo. Hum! Misy raha tsy matimaty kilolo, andraza zay tonga defa mipody amin'ny tobinay eo akay malaky. Ah, mipody enao, andraso tonga dia raikitra. Aza hitiko antegna mila mainty vandravandra tô nefa ny akato fa misy raha miambigny antegna koa. Mila mailo anah lario. Eh! Ho aiza moa naro? Oay! Hafa ry zalahy reto koa zalahy, andraso tonga defa mipodika e. Oho, mititiky mbola ho aiza moa nao, mititiky mbola ho aiza. Pi! Toko araiky e, tsy tafihetsika antegna tô niany e. Raha ekenao edy mipetraha tsara ko tsy ty voatakalagna famaky tô ade. Ay, izaho toa efa tsy lefa. Sady aleboka sindikana reto sakafo dribogna tsao de na mbola tetetiky hilefa fô. Humm! Apahako ailany rô. Humm! Kôry moa tsy nantsambotsamboky igny. Ho zaho ndreky rô natanao aiza zany ka mpanjaka natanao aiza. Zahay tôly kely tsy hiambigny zany sa mbala mila alagna koa sofigny na ilany. Tsy tapahana eky tsy tapahana ao ao zany ao. Akory ke tsy nanamosa igny ary zovy moa namanao akao izy ke io ambara zahay. Zahay toa ka telo fogna zaho kisany ka mpanjaka igny de miaraka amin'ny lalahanazy. Aa mbola ok i ragôva i tsy afaka mandeha aloha tsika aketo direct andeha nampitry sasany zany. Aa ke ze zany apetraka antsika ake fô sao de mbola mandadidady milefa fogna e. Ary izy ko magnanjany iambeso ok izy fa za andeha hanao miaramila hafa ny namako mandeha akany. Aô ndao anah za hiambigny izy aketo. Mijaly zahay maman papa la nareo misaraky. Eh, na raha hivolaniko aminazy aza atao tsy haiko eky e. Ke mbola nagnaniza nefa ragnanao igny bikibony andevolahy ma tegna nahetrinà mitsy malôha voninahitrinay ray aman-dreninao e. Ah zalahy e! Tegna megnatra mitsy malôha zah zany e, megnatra, megnatra am raha natanare toy. Ma na za zany koa nana le tsy niteraka eh! Raha nagnino loatra moa na izy zany karaha olo nijoroagna am rano mandevo zala andevo hely magnanio edy zay nangalana taranaka raha nalefanao aiza loatra hanatra aby nataneo anah regny. Zy kony mama fitiavagna zany tsy mifidy sarangan'ologno e! Zy na andevo na manankôry e! Zy kô tiako tiako fô. Na zany na tsy zany baka anatako ndra mbo antsinjo hely voninahitry ny ray aman-dreninà tsy zany anà mbo nagnanognano fogna tagny. Zah kony mama fa nivolagna taminare fa misy olo tiako e! Ary tsy nagneky ke de ise nifaragna am raha nagnanto. Raha nanaka nanena tamizigny koa ny zanako tsy hoe faly agnanena hiaraka amin'ologno e fa zahay mba nitsinjo ny hoavinà ary mba tianay koa fiainagnà ho afaraka agny mba ho tsara fa tsy zany ndraiky raha jiaby nikoragnanay taminà regny tsisy narahanà ize zahay lasa fa baraka avy am raha natanà fô ze asa mba ino eky raha tokony atantsika zaza re rababany. Eeh ino koa moa raha tokony ataontsika ske madamo izy koa tsy raha fagnatambaragna zaza re fô ekegny kibo be fa mipetraka ake ke mbola hagnino koa fa zao fogna raha volagniko aminah ataovy laha ajay tsara rô zanakanay io eh afa niezaka ndraiky moa zahay nanaontôgna fiarahagna anare fa izy io moa zany fitiavagna raha mahery de mbola tsy voasakagna fogna. Ea Ehe, eto malôha zah tegna misaotra betsaka anare mikoragna jiaby ty regny e, fa izy kô zanakanare malôha tegna mahazo matoky re aminazy fa izy kô zah edy malôha tegna tsy hampijaly zanakanareo e satria tegna tiako marigny boka zy. Anohizako koragnan'i Yukmi zany papa ndraiky mama, eto aloha zah tegna miala tsigny aminareo e raha ohatra nampivendrivendry saignareo amin'ny tsy fahitagna zah. Zahay bôka tsy nagnano rery nagnano igny, he be mbô tsy hay oe kiraha nifaragna ny fiarahagnanay oe. Ya e, fa regny aby baka koragnanare jiaby te regny, de eto moa ho anare maramila, miezaka anareo avakeo mamory fokonologno e, fa tsy maintsy ambara ampahibemaso fifankatiavan'ologno roa reto, de aloha zany ndraiky malôha aboahanareo ampigadragna ka baban'le zalahy tô ndraiky maman'le zalahy tô fa mila miaro koragna hely zahay manoloagna ny fampitratraovagna zaza reto, fa le zalahy takatra anare nangalatra mahôgony ndraiky tonga de fa tapahanareo amin'ny lampim-bato rô ambozony fa igny efa tsy nagnina indra fo eky. Voaray zany mpanjaka.